Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Noho vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Harena be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Vivez des moments plus forts. Suivez vos émissions préférées sur votre smartphone. Maintenant, c'est possible. Achète ton smartphone, gagne des bonus et Telma TV gratuitement. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Gazagaza rano re. Rasta. Ahoana? Hono ah Rasta. Ah. Azonao? Ah. Amin'izao taona vaovao izao dia ohatran'ny hoe mba misy zavatra resaka kely mba ho teneniko anao e. Ania zany sarotra ny hoe mijery arinatava e. Mijery arinatava dia maninona? Aa tsy azonao le izy ka. Hitanao ianao ohatran'ny ohatran'ny mpiray tampo rahalahy ianao a, ka sarotra ho ahy ny hijery fotsiny amin'izao fa dia dia ohatra araka ny tenin'ny zalahy le mpanao foyer ireny hoe aza miditra amin'ny fiainan'olona, za tsy miditra amin'ny fiainanao fa mba mba miteny aho zany satria ohatra sao dia ho tsiniko le tsy miteny e. Dia tsy miteny dia maninona? Le izy zany tonga dia tsoriko le izy rasta. Mandalo eto aho maraina, mandalo eto aho atoandro, iny foana ny lalako, hariva. Dia inona moa fa dia eto ianao dia midonanananam-poana eo. Midonanananam-poana eo dia maninona? Dia eo ianao dia mifoka ianao dia tsisy zavatra ataonao nefa ange ianao lehilahy e. Iny lehilahy zao dia maninona? Mba hoe mba tompon'andraikitra e, zay ilay tiako tenenina aminao. Azonao zany e? Tompon'andraikitra dia maninona? Rasta, rasta. Marina. Rasta, enao nge a fitaratra ho an'ny olona e. Dia ny zavatra tiako tenenina aminao hoe mba tsara ianao zany raha ohatra ka manana occupation. Manana occupation amin'ny fiainana mba ahoana re zany no teneniko azy hoe mba ohatra. Manana occupation dia maninona? Rehefa manana occupation anao dia ohatran'ireny bandy rehetra rehetra ireny e, somary mora ny fiainana, azonao? Mora ny fiainana dia maninona? Mety. Mora ny fiainana, zao e, rehefa manana occupation ianao zany hoe manana anton'asa ianao zany no tiako tenenina, mba manana anton'asa ohatran'ny olona rehetra ianao. Manana anton'asa. Manana anton'asa dia maninona? Rehefa manana anton'asa rasta, rehefa manana anton'asa dia mba stable ny fiainana. Azonao? Stable dia maninona? Ny rasta kosa e. Rehefa stable ny fiainana azonao dia mety hoe mba manana trano ianao, manana tomobile ianao a, tsy sahirana ianao amin'ny fiainana. Manana trano dia manana tomobile dia maninona? Ny tiako tenenina aminao zany rehefa manana an'ireo a, dia afaka misofina. Fahitan'lah zao ve zany tsy efa misofina e? Fa misofla ny ahy zao e. Noho i vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Harena be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Kiffe ta zik et zappe comme jamais. Tes téléréalités, tes séries, tes hits sur ton smartphone. Maintenant, c'est possible. Avec Telma TV, c'est quand tu veux, où tu veux. Le futur est dans ta poche et la télé sur ton smartphone. Tapez vite le dièse 11 étoile 6 dièse et inscrivez-vous sur Telma TV. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotry Mirimage.